Trandiny teo ampolitafo nondra kilany afo ray mpianakaviana iray no maty kilany afo tamin'izany. Fianakaviana enany dimy ampolo sy roanjato no tsy manan-kelofana. Io no vokatry ny haitrano matsiravina nitranga ny alin'ny efatra jona teo tao amin'ny fokontany Amboropotsy kominraly Tanambe. Araka ny fanadihadiana dia tsy fantatra ny andohan'ny afo. Dia manaitra, tena hoe manaitra ny fitondram-panjakana amin'izao vola mampalahelo zao a, satria namozana aigna intsy moa zany izy ity, entana potika zato isanjato a, dia mba mangataka zay anampiana an'ireto trabona reto fa mampalahelo indrindra ny kojakoja ampiasaina andavanandro zany. Manao antso avaroka izany ny vahoaka any an-toerana satria potika tsy misy azo raisina intsony ny entana tao an-trano. Anisan'ny ilaina maika amin'izany sakafo sy ny kojakoja ilaina ao an-tokantrano toy ny vilia, vilany, sotro, sio sy ny sisa, fanafody ary ireo fitaovana entina hanariana ny trano simba. Manoloana ny toejavatra io dia namaly ny antso avy an-trano ny iriky ny ministera fanabezam-pirenena izay nitarian ny taleparitry ny fanabezam-pirenena aloatra mangoro sy ny sefo fisokoana parafarafolo ny zara ireo fitaovam-pianarana ho an'ireo mpianatra trabona. Tonga izay a ndranandriamatoa ministra ny fanabezam-pirenena mitondra satria fantatra fa dia may avokoa ny fitaovam-pianaran'ireo ankizy a izay mipetraka tao anatin'ireo tranoireo a, dia tonga ihany koa izahay a mitondra reto a kitsy skolera izay hitantsika ireto a